Fotoanan'ny tantara eto amin'ny RDB. Tantara nosoratan'i Razana Bary Voangilalao Joséphine. Hanome aina ny tantara. Vanintsoa sy Anjariliva. Miaraka amin'i. Faly sy Rakoto ary Sinez. Bruno Rakotomalala no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Anio ny fizarana voalohany. Olo ty ry sela e. Hum? Tamin'ny firy moa le tsika teo no niala tany Antananarivo e? Eh, tsy tamin'ny roa sasany ve iny e? Hum, zao efa amin'ny dimy. Eh, zany ve? Hum. Efa adiny telo ange zany no nandehanantsika teo e. Eh, ka efa ela ihany kosa ange izay e. Raha ny tokony ho izy aza izao, amin'ny dimy sasany tsika no tonga ao amin'ny sampanana eo Ifanja. Ka mbola misy fotoana atorina kely nge zany fa hum, aleo aloha haka toerana tsara ihany ko, hanohy ny torimasoko. Mahazo matory lesy ialahy. Hum, zay mihitsy ka. Miala eo amin'ny sampanana Ifanja mandra-pahatonga any an-tanàna mantsy mbola misy eo amin'ny 8 kilometatra be izao. Aiza, hay ve mbola ho ela letsy e? Eish, tsika indray aloha dia tsy tonga any raha tsy amin'ny 6 any ho any e. Ny lalana koa moa sady ratsiratsy izay ihany mantsy. Soa aloha fa ririnina aza izao fa raha fahavaratra fotaka tsy fotaka intsony. Ohatray marina. Hay ve le ty niesona sahady e? Hum, bandy be torimaso tsy. Oay le, fa taitra tampoka aloha ity fa misy inona? Fa mijanona angaha tsika izany? Eh, mijanona indray aloha ka. Fa misy inona letsy a? Ary ohatran'ny migonongonona be nge ny olona e, an? Eh, dia tsy haiko lesy ry Ndrina fa toa hoe ampanina angaha hono ny fiara? Ampanina? Izany e. Aty Ankodahoda aty ve ity? An? Za ve le ty tsy ho tantara be a? De ahoana letsy zany ry sela e? Efa mijery izay fandehany eo ihany ny sofera sy ny resevera ka. Zany ve letsy ho tonga any raha tsy amin'ny firy indray tsika? Eh, ka atao ahoana lesy ry Ndrina? Miandry izay rariny eto tsika. An? Ohatra miteny ange zany resevera zany e. Eh, inona hono letsy e? An? Ohatra e. Midina daholo kely indray hono aloha. Oh le ty a! Fa ahoana ary e? Dia tsy hita intsony lesy izy ity Randriana, tena marina. Ah, andao lesy hidina. Aleo koa aloha hivoaka kely fa ohatry ny volo be koa ny tongotroko. Ory ty ry sela e! Mbola tsy vita ihany ve ity izy eo a? Ohatran'ny efa elaela ihany ange izay e! Tena ohatran'ny hoe tsy mety ange hono e! Tsy mety ahoana letsy a? Ka toa hoe misy fahasimbana lehibe mihitsy hono ilay izy ko! Fa ahoana koa ary letsy izany ko? Dia aiza ity no ahitana garage ity a? Marina ange ity izany e! Elah ty koa lesy dia mampime ahy. Inona ary ity no garage aty amin'ny dezaka aty a? Ko raha tsy any amintsika izy ity ko! Ka fiara tsy manao visite mihitsy koa ngamba itony ko! Fiara milongo ohatr'izao ve letsy dia tsy mba jerena tsara ny mekanika rehetra alohan'ny haingana? Tena manao kitoatoa mihitsy ry zalahy reto ko! Saofera vendrana tsy. Aa, andraso aloha fa toa ohatran'ny miantso ange izy izany e! Eny hoa, ohatran'ny manatona daholo tokoa ny olona ko! Aa, mandehana lahy any aloha fa za tsy hiala eto ambody hazo eto ka! Aleo aloha tsy lailay eto mandra-pivaha ny olana. Aleo re andeha ho eny e! Fa inona hono letsy ny tangoronana tao e? To, to miparitaka lasa dolo nge lty ny olona izany a! Ka tena loza ange ry Ndrina e! Fa ahoana letsy? Tsy misy hevitra fa samy mandeha mibattre daholo hono e! Naveriny ange ny frais e! Inona tsara hoe lty hi-battre 8 kilomètre avy eo zizy elah a? Ee, ho eto lesy ny sac au dos ray dia ndao fa hariva ihany ny andro a! Hum. Za kosa letsy ry Sely tsy d'accord amin'izany mihitsy a, marina e! Hum. Ka atorio ve zany lahy e, hein? Ny olona ange ka lasa dôly e! Ok, tompon'andraikitra amin'ny olona entiny ry zareo dia manao izay hahatongavan'ny voyageur any amin'ny tanjony le ty a, zay no tokony ho izy a! Hum, tsy hifampilavan'ny amin'izany eto tsika fa andao lesy a! Za kosa aloha dia tsy mazoto hanao camping eto Ambodihazo eto fa tsoriko amin'lah zany e! Ny tany aty Akodahoda aty, he! Sao dia mba faizin'ny dalo ity lesy tsika? Ry ty e! Hum? Ka misy dalo aty ka a? Taloha aloha e, fony za vao 13 taona. Tamin'izay nge zao no nandeha taty farany e. Hay ve nen'lah efa tany amin'ny 10 taona lasa e. Ary eto amin'ity sampanan'ny Fanjy ity mihitsy ange lty no tena ratsy e. Dia ahoana lty izany io sofera sy recevera mijanona eo io ka? Ka inona moa ny ataony fa miandry taxi-brousse hafa mandalo eo izy mba hi-depanner azy ka. Tsy maintsy misy mandalo eo afaka adiny iray any e. Lety. Ss. Dia ahoana lty izany ry Sely a? Ka inona fa manorodo be letsy a! Reny ny olona zao efa lasa doly. Miakandrefana any doly ange ireny e. Tonga any amin'ny sampanan'Ambery vao misaraka dia. Tena grave letsy zao mahazo antsika roalahy zao ka. Ratsy vitana e. Angaha lesy tsika roalahy rery a, jerevo ange e. Reny ary lesy misy zaza amam-behivavy sy antitra tsy mifezaka amin'izany. Aa! Ary aza miteny an'izany loza izany koa fa sao tena tonga eo tokoa nge izany e! Ka inona indray ary hozy izy ialahy nilazana an'izao ka? Ka tsy loza a! Zavatra tsy ampoizina izao ry Ndrina a! Elah ty marina. Hum. Andao ary andefa ss. Tonga eto amin'ny sampanan'Ambiero ihany lesy tsika. Hum, dia misaraka roa ny olona. Dia iza lty no arahana amin'izao a? Ty lalana mahitsy miakandrefana ity ihany ka. Ireo olona efa mianaka alohantsika ireo izany no arahana. Ireo mantsy no mifanakaikikaiky tanana amin-dry Nenitoa Ralisy. Ilay ry miodina any anavaratra ry aloha mbola any Mahatony any no mody e. Hum, ka andao indray ary ko. Fa hono alo ty e, mbola misy kilomètre firy eo eo zany ka? Elah marina. Fa ahoana e? Tsy vao telo ve lesy zay no vita? Mbola misy dimy izany. Oh le ty ry sela e, tena mbola lalana ange lty izany an! Eny e, ka mihodinkodina ange ny arabe e! Fa nga letsy dia tsisy lalana manitsy e? Ah, tena tsy haiko lesy ry Ndrina. Za ange hoa efa ela be no tsy taty e! Ka jeren'lah aloha e! Jeren'lah ty lalakely ty, ahoana io? Sao dia mba tonga any letsy io an! Hum! Dia hitsakatsaka any amin'ity amin'ny andro maizina? Ny tena amin'io vahiny? Dia maninona letsy e! Ss! Tsy hahatongavana haingana ve no atao e! Ny torche ange reto misy e! Asa aloha ko! Andraso ary aloha hanontaniako an'iretsy olona etsy aloha iretsy raha tonga any Miary tany any amin-dry Neny Toralisy io na tsia e! Eh! Azafady ange e! Hum, ahoana hono letsy ry sela? Tena tonga any tokoa letsy hono io a. Hay. Lalana mahitsy ihany saingy mangina be. Ssss, iza koa letsy no hihinana antsika sy ialahy eo a? Olon-tia rindrina. Ha? Efa amin'ny fito nge lesy izao e. Vao amin'ny fito hoe letsy a. Sa efa mivoaka koa ny mpamosavy aty aminareo amin'izany? Hum. Tsy ny mpamosavy fa tsy maintsy mandalo an'izany Antanikalo tanàna foana mampitahotra be izany ange hono e. Izy aza efa hoe foanako. Sa ve hoe asa mety misy dahalo miafina? Asa lesy iza no mahita a! Aa! Andao lesy ry Rainitetaka a! Tena tsy lehilahy mihitsy ialahy ty ka! Za aza lesy vahiny tsy matahotra ko! Ss! Hum! Lasa aho rehefa tsy handeha ialahy ka! Andao ary e! Ao ambadik'ity havoana kely ity izao ilay tranonkalo raha ny filazan'izy efa mianaka teo an. Trano dimy efa foana ao izy dia tafo bozaka tsisy olona intsony. Ary mamaky eo ampovoan'ny tanana mihitsy ity lalan-kely izorantsika roalahy ity izany. Ka raha matahotra ange lahy dia tsy voatery hoe hanivatsiva ny tanàna isika e. Afaka mihodina dia Midina kely eny an-tanimbary ohatra na tsy haiko amin'ny tanimboly ambadiky ny trano. Ohatran'ny mety tokoa lesy izay. Fa hono ary ity? Inona hono no nahafoana azy ka? Nga tsisy taranaka mpandova intsony eo ka? Aiza lesy no ahafantarako an'izany a! Za rahateo koa no tsy nanadihady fa hoe tanàna foana fotsiny dia izay. Tamin'izaho taloha tety aloha mbola tsy nandre ny momba izany tanàna izany mihitsy e. Ok, henon'i lava izany aloha e. Oh, Ndrina, ary toa. Misy feon'olona maromaro ohatran'ny miresaka ange e. Henon'i lava e, henon'i lava izay. Henoko tsara. Sady misy feon'ankizy ange izany e. Oh, tia, aiza ity izany e? Avy atsy ambadika atsy. Andao aloha hiodina an'ity havoana ity e. Aiza e? Io, io, jeren'i lahy ange. Oay marina! Toa misy tanana jiro mirehitra tazana avy aty. Hum, dia misy dona-tsetroka sy olona mahandro sakafo ange ity ireo e. Dia, dia aiza izany ilay hoe atany Californie e? Hum? Io izany finina indray letsy a! Isao ireo, tsy trano dimy? Tafo bozaka daholo. Dia io no atanon-kala aminy letsy e! Ah, tanàna hafa angamba lesy ity ry Ndrina a! Ortie e! Le olona teo nge niteny mihitsy fa tanàna foana le izy e! Sady mangina no mbola hoe mampitahotra. Ka io hitan'lah io ko! Misy tanàna ankoatran'io hitan'lah nga zao ambadik'ity havoana ity ka an! Aiza? Mahagaga lesy zany. Andraso e! Tsilovy tsara hoe itsy. Avela aty, avela aty e! Inona letsy e, inona ry Sely a? Itsy vato fisaka be amoron-dalana hiditra ny tanàna itsy e! Hum. Jereo fa toa ohatran'ny misy soratra fotsifotsy be io ko. Eny tokoa ry ty e! Andraso aho tonona akaiky e! Inona hono? Antanikalo. Hitan'lah zany e! Atanikalo aho ty! Hitan'lah amin'izany e! Tena izy tokoa. Etrey! Ary avy aiza harivariva hono ireto vahiny e? Fa, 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 iza ity izany e? Eh, aza matahotra e, aza matahotra fa za nenimbala. Ay, Ie, za nenimbala. Ary avy aiza no nipoiranao teo? Toa, ka toa tsy tazanay akory ko. Eny hoa. Ka teo ihany afo nareo rolahy anie variana namaky soratra teo e. Hay ve ka. Ka gaga mantsy zay hoe tany kaloko, lazain'ny olona fa tanàna foana. Hay moa ka mbola misy olona ohatr'izao ato ko. Ee, misy olona toy izao fa ry zareo zany no tsy mahita ko. Ee, za eto nge mantsy dia efa very e. Tanàna very e, adinon'ny olona. Tsy hisy mandeha aty intsony ny olona. Ndry fa fa ahoana ry Nenimbala an? Ee, asa angaha anaka, efa voaozona angamba e. Ee, fa zany aloha eo ihany fa mandrosoa aloha aty an-trano fa aizany dia ho eto fotsiny e. Ka zay ange zao mbola maika hody eny Miary tany e. Miary tany? Ee. Hay ve e, tsy lavitra intsony io e, zay telo kilometatra ve sisa fa. Izany hoe iny fiakarana kely iny ihany no heriny dia izay e. Ka, ka sao dia misy azy eo nge ny olona raha. Fa hono hoa aloha e. Eny tompoko. Izao miaro tany moa izany no alehanareo ao, zanak'iza ao izany nareo? Zanak'anadahin-dRalisy izay fa avy any Antananarivo ka. Ampanina mantsy ny fiara nandehananay ry Nenibe a. Teo Afanja no mpanina dia avy any izao izay io no nandeha tongotra ko. Ndry eh, ka tena refona be ange zany zao nareo rolahy reo e! Eh, mandrosoa mihitsy aloha mihinam-bary f'efa ho masaka ange ny vary ato e! Andraso aloha hiantso an'le zafekeliko. Voary voary a! Voary voary a! Avia aloha ianao aty e! O le tirindrina a! Ahoana ozy izy elah? Ary elah ato mbola be fandaharana sy be tantara ihany nefa ny andro ary efa alina be. Andao tsika andeha ka. Hihinam-bary kely aloha letsy dia lasa fa inona indray ary ity resaka elah ity a! Tsy ren'lah teo ve izany fofon-daoka tsara be izany e? Ity tendan'lah ity. Elah ve tsy mahatsapa hoe ohatran'ny hafahafa be izany eto an? Hafahafa maninona koa ary letsy a! Tsy azoko mihitsy elah ity. Jereo ange e! Na ireo olona mitangorona eo an-tokotany mijery antsika ireo aza, tsy ireo ny latsara e. Maninona letsy ireo a? Gaga izy mahita vahiny avy any Antananarivo dia maninona izao izany hozy izy ialahy ka? Fa tsy hitan'lah hoe hafahafa ve ny fijeriny e, an? Ny masony amin'izany mampatahotra, mibanjina izany mampitahotra be. Na ny endriny aza hatsatra be doholy. Ankoatr'izay ny fijorony hafahafa mihitsy. Aas, aza mirediredy eo letsy elah. Eka mipetraha re anaka ô, ao mipetraha e, aza matahotra fa za mbola tany an-dakozia e. Ee, fantatro tsara Ralisy ao miaro tany nenitoanareo ko. Olona tsara taminay ireny. Eny e, olona tena azo lazaina hoe nangoraka anay mihitsy ireny e. Hitan'lah zany ry Sely e. Hum, ary mipetraha letsy fa tsy. Io reny tsy madio fa tsisy seza aty aminay aty e. Ary andraso fa efa mandao bar eo voary. Eh, eh, voary? Eh, le zafikeliko e. Edre, iny eny. Eh, ao arosoy aty retsy a. Manao ahoana nareo? Andray! Hahatsara izay zazavavy izany. Marina tsy ohatry ny anjely. Manao ahoana ianao mademoiselle? Manao ahoana voary? Salama tsara. Ary ao e, ao. Hano ny hanina fa io no efa masaka ao ko. Akoho ny laoka. Eh, tena ao amin'ilay ankafizako azy tsara ry Nenimbala. Zany a! Eh, ary nareo mianaka ahoana ka? Mijerijery anay fotsiny ko. Eh dre, ataovy ref nareo ny maika fa zay nge eto an-tanàna e, zay eto foana. Ka sao dia tsy mety zany ry Nenimbala? Ianao ray aman-dreny indray ve no hiandrika? F'inona hoa marina ange zany e? Ary mahalala fomba ange zany zanak'Iarivo zany e! Ee ataovy hoa aminareo fa tsy maninona e! Mazotoa fa tsara tso-drano ry le kely isany reto a! Aa ka mba farafaharatsiny ange ry Nenimbala mba miara-mihinana amiko eto io zafikelinao tsara tarehy io ko. Ivoary ve? Ee. Ee asa io izy anontanio raha mazoto ko. Avia mademoiselle, sa tsy tianao ny miray vilia amiko ka a? Nahoana moa? Ianao aza no mety tsy ho tia e. Satria nahoana ka an? Asa! Satria manko izay ety ambanivohitra mazàna dia sokajian'ny olona ho olona virehitra sy mandraka tsy tian'ny olona hifaneraserana loatra. Andray kosa e! Hum! Dia tena tsy ao anaty eritreritro mihitsy aloha izany e! Azafady ry Voary a! Raha ianao no atao hoe voretra na maloto dia gaga koa ako amin'izato akanjo fotsinao madio mangatsakatsaka midoroboka, zato volonao lava natao tsara hogo tokana, ny masonao baribary, ohatry ny an'ny voromailala, ny. Izany ve dia izy daholo e? Tena marina ange izany Voary e! Lafatra ianao ka! Ary na ireo zanak'Iarivo ireny aza n'iza n'iza e! Tsisy mahatoroka anao ko! Tena voajanahary loatra ny hatsaranao ry Voary a! Loza fa tena raiki-pitia tampoka indray le beloha ratsy ity. E ka mba tianao ve zany io zafikeliko io e? Ee, ah. sarotra ny mandainga fa tena tiako izy ry Nenimbala, marina e. Efa hono hoa, ah. ianao zany mbola tsy manambady ve aloha? Ah, ah, mbola vao avy namita fianarana ange za e. Vao 24 taona za io zao. Ee, ka i Voary koa aloha mbola tsy manambady e. Vao 18 taona mantsy izy io zao. Ary hendry sy madio a. Ee, fa saingy tokam-po ohatry ny siny izy io ka dia tsy haiko re anako. Tokam-po ohatry ny siny? Tsy azoko ry Nenimbala a. Izany hoe nisy tovolahy iray izay teny akaikin'ny miary tany teny e. Dia io tovolahy io izany saika hoe haka vady azy dia kanjo nisiparan'ny olona e. Dia maty tampoka ilay tovolahy. Izany e? Ee, indrisy. Sompatra ry lekely a. Sady ratsy saina e. Ee, mbola ho henonao ny tantara fa aleo aloha izany ho any. Eny, marina tokoa aloha izany e. Ee, ho any aloha ty hanina fa mangatsiaka ko. Dia hono hoa e. Iza moa izany ny anaranareo roa lahy teo e? Toa mbola tsy henoko mantsy ko. Hay, ny anah Ndrina ka. Dia izy no Sely, Sely no anarany. Hay, mpirahalahy izany nareo? Ah, mpinamana be tsy mifankafoy izay ka. Sady niara-nianatra no tena marina e. Ka mba tianareo izany ety ambanivolo ety ve? Ehe, mangina sady milamina tsara no hum, tena mahasalama ny rivotra ka. Za aloha tena tia e. Ehe, eny tokoa anaka. Ehe, saingy vitsy ny tamana ety ko. E, io ry Voary a, ahorony ireto vilia ireto rehefa voky ireto vahiny e. Edrey, ary toa tsy nahinana firy akory fa dia voky ny resaka ko. Ao ianao ampiako ry Voary hanatitra azy any an-dakozia, ao ary e. Tena kanto ianao ry Voary a! Babonao tanteraka avy hatrany aho. Tianao ve ny hiaraka amiko hiakatra any Antananarivo ry Voary? Mampiomehy ahy koa ianao ô! Dry, inona no mampiomehy anao amin'izany ka? Sa ianao kosa angaha tsy tia ahy? Tsy izany fa. Maninona ka? Sa hoe tokam-po tokoa ianao ka mbola malahelo an'ilay ray efa maty? Ela tokoa vao tena nanadino azy aho. Ela vao nionona ny foko. Saingy ankehitriny efa nitsahatra ny fanahiko. Tia anao aho ry Voary a. Ary vonona ny hiara-dia aminao e. Eritrereto tsara aloha sao dia hanenenanao izany teninao izany e. Vao ora vitsy fotsiny ange izay nifankalalantsika e! Dia maninona e? Betsaka ange ny fitiavana mitsiry avy amin'ny tsela-baratra sy tanteraka hatrany amin'ny fanambadiana e! Za angamba no mety anjaranao ko! Angamba. Voatery tsy maintsy handeha za e! Tena tsy te hisaraka aminao nefa ako. Tsy maintsy mandeha nefa nareo. Voary, fa, fa maninona ianao mitomany ka? Ah, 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 aza mandrotsaka ranomaso ianao fa tsy ho tantiko mijery anao ohatr'izao ka, marina. Malahelo ahy Ndrina. Ah? Mahay mantsy mba fantatro taloha kely ianao. Tahaka izay mba nihaona taloha kely isika. Tsy azoko. Inona no maha samy hafa an'izany e? Izao nge voalahatra hoe hihaonantsika matoa tanteraka e. Angamba. Mampanano sarotra be ny fisarahantsika ny mahita anao mitomany e. Ao fafako ny ranomasonao. Zay. Ary mba mitsikia amin'izay moa e. Zay e. Ndry ty hakantonao ry voary. Tena zana-javatra. Zao ny izy an. Tsy maintsy mandeha fa rehefa tonga any Antananarivo aho miresaka amin'ireo ray aman-dreniko e. Dia raha sitrakao a, omeo ahy ny sarinao. Sady ataoko fahatsiarovana no asehoko an'ireo fianakavianay e. Ka tena tsy misy sary intsony nefa ao na dia iray aza. Izany ve? Ie. Ary ianao angaha tsy manana hajanona ao aminy? Tsy nitondra koa ako. Tena tsy nampoiziko e. Raha tsy izany na ny fakan-tsiary aza nentiko nakako sary anao ko. Kara-panonoko izao no ao anaty sakaosiko ao e. Ka mandehana ary e. Tsy maintsy mihaona ihany isika. Aa, tsy maintsy ka. Mety hoe vetivety aza aho dia miverina ko. Mety vetivety tokoa. Hum, dia aza malahelo e. Ary ao fihiniko faramparany eto an-tratrako ianao e. Veloma voary. Veloma Ndrima. Oay, fa, fa maninona koa aho izany e? Voary a! Voary a! Fa nankaiza vetivety teo koa Voary e? Voary a! Voary a! Fa lasa aiza ary Ndrina teo? Toa tsy hitako ato an-trano, tsy eny an-tokotany koa. Hum, mangina be koa nefa ny tanàna. Le nenim-bala efa natory. Fa inona ary ity mahazo anay ity e? Ah, ohatran'ny hafahafa mihitsy aho izany ka. Ndrina! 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 Tena manahako be ny feo. Aiza ary Ndrina? Ndrina! Ty aho letsy a! Ty letsy a! Letsy e! Fa taiza koa nareo teo e, an? Ka niresaka tamin'ny voary tao an-dakozia aho letsy ko taiza taiza ny lahy ahoana? Tao an-dakozia ahoana e? Efa impiry nitsofoka tao fa tsisy olona tao. Tao letsy zahay a! Nampirina vilia tao foana. Hum! Aza mba mi-blague Randriana. Olo ty e! Nentin'i Lany Rose tany amin'ny tanimboly ivelany tany izany ilay zanak'olona amin'ity andro devolana ka hoe nampirina vilia foana aho hoe nampirina vilia. Hum! Sao dia mba nitontondroko olo ty no etefy eny amin'ny endrika lahy a! Zavatra tsy mbola nataoko hatramin'izay niainako olo ty fa ataoko raha tian'lah zany a! Calme elah fa inona ary ty e? Ka efa hoe niresaka tao an-dakozia hoa zahay de minoa an'izay fotsiny lah de zay. Eny ary fa zany tsy nijery tsara e. Hum, ka hono hoa? Dia aiza izao Voary? Ah, ka tsy hitako vetivety teo letsy izay nalehany e. Ary aiza koa Nenimbalaka a? Nilaza ny handeha hiakatra hatory izy. Dia efa lasany koa nge izany Voary e. An, andao ary letsy tsika handeha. Andao ary e. Dry, ary inona lty nentin'lah amin'ny harona sachet iny e, an? Vatsy nomen'i Nenimbala lesy ity a. Vary sy henan'akoho hohanintsika sy ialahy hono rehefa tonga any an-tanàna sao mbola noana. Asainy hohanina alohan'ny amin'ny 12 alina anefa. Tsy azoko, fa maninona lty? Asa, sao dia efa, sao dia mangatsiaka angambany. Fa amin'ny firy aloha izao nefany e? Dia tsy fantatro fa ny telefaonina arako ange lesy efa loa-baty e. Ny ahy koa aza ange lty e. Ohatran'ny hoe loa-baty sahady ko. Nefa vao toy fanjany aho mbola nisy bara roa. Ie. Gaga mihitsy ange lty amin'izany sela e. Andao lesy handeha. Sady mangina be eto izany. Andraso aloha e. Vetivety letsy e. Fa inona ity mbola ataon'leity e? A? Inona ity soratan'lah amin'ny lakile eo amin'ny rindrin'olona io a? Rindrin'ny voary ity fa tsy rindrin'olona izany letsy a. Andraso aloha lahy. Ny anaranay roa letsy no soratako eto a. Voary sy Ndrina. Tena adala ialahy fa mihevera tena. Eny letsy a, adalam-pitia a. Tsy ohatr'izao ihany nahazo an'lah tamin'io ny. Tena tsisy hafa. Roa taona lasa ange lty izay e. Hum, andao amin'izay letsy fa tsy aza mba mifanakinkina eo a. Hum, tena ohatran'ny lasa niova vetivety teo ty Ndrina. Zay tokoa ngamba vao tena latsa-pitia marina. Tsy manome tsiny azy aho aloha e. Sady le zanak'olona koa aloha tsy ratsy e. Tena tsy ratsy saingy hafahafa. Tsy hitako mihitsy izay ilazana azy. Olo-tery sela e. Hein? Amin'ny firy letsy izao? Asa lesy aiza no ahafantarako an'izany e. Miakatra kely eto tsika sisa dia mitsotsorika dia ao an-tanàna. Hum. Misy azy eo izay ny naturalisme mahita antsika tonga alim-be toy izao a. Olo-tia. Hum, ino nge? Inona indray e? Ohatry ny misy manaraka ange tsika sy ialahy izany e. Aiza, iza lesy no hanaraka antsika eo a? Asa? An an. Tena ohatran'ny naheno nikasokasoka mihitsy ange ity fa tsy laingako a. Hum, ka raha izany, andao aloha hafainganana ny dia. Zay. Hitan'lah, misy hazo tapaka. Henon'lah ve izany? Ie, henoko iny aloha. Dia, dia, dia misy vorondolo maneno. Dia, dia tena miorina lty ny hodi-dohako Rasely a! Marina e! Tena hoako lty a! Tena mpamosavy angambany. Aa, andao hihazakazaka haingana Randriana a! Hanala an'ity alakininina kely ity. Haingana lah! Haingana! Ô lty Rasely a! Haingana e! Tena mifatotra lty ny lohako a! Rasely a! Andao lesy a! Eo lah tantanako haingana e! Ao ary a! Afaka an'ity alakininina kely ity nge tsika dia efa miditra tanàna e! Mazava be tsisy atahorana intsony. Ah, ah, zay fa tonga ihany lesy. Ty aloha ty ny trano. Ary aleo aloha vaky ny vavahady. Zay, dia aleo hidiana faingana fa tsy zay. Tsisy gadana koa ve? Ah, tsisy fa barazo io e. Haingana e, dondony haingana retsy a. Eny lesy a. Ody ry nenitoa Ralisy a. Ody ry nenitoa a. Ary ny sofiko ary ve no lalodalovina sa misy mandondona izany? Hum, tena misy mandondona mihitsy ny varavarana any ambany ka. Fa iza amin'ity andro efa midila ny sasakalina? Nenitoa a! Andraso hoe jerena. Nenitoa a! Fa, fa iza izao e? Za ihany e, i Sely. An? Sely? Ehe, voay izay ry dadafara edy a! Andriamanitro, Sely o, amin'izao ora izao, fa maninona? Sely? Tena i Sely tokoa ity. Fa ahoana ry Sily a? Idio haingana aloha ny trano e. Ohatray. Nisy mpamosavy nanaraka izay tiako. Misy mpamosavy? Eny hoa. Tsy mahagaga efa amin'ny roa sasany ve izao ko? Aa, amin'ny roa sasany ve izao a? Eny hoa. Fa inona ity mahazo anareo e? Ary izy ity tovolahy miaraka amin'i Sity? Ndrina io namako izy ka. Hay io ilay hoe ndrina resahan'i se ve? Eny ry dadafara. Manao ahoana ianao tompoko? Manao ahoana aloha nareo e? Ary miakara aloha aty ambony aty e! Tandremo ny tohatra a! Tandremo ny tohatra! Mandrosoa, mandrosoa ato an'efitra ato aloha. Fa aiza hoa ny Toralisy e? Tsy ao izy fa lasa ery Maromandimby ery e, eny amin'ny zanany eny. Vao omaly mihitsy izy no lasa. Za irery no miandry trano ato zoko. Hay, lasa eny amin-dry Céline ve? Aa, ka marary Céline dia nafarany ho eny izy e. Ka afakomaly ange nareo no nandrasana hanatitra ny vola kosa e. Ka tsy afaka afakomaly izay ry dadafara. I dada ange ka vao afakomaly alina ihany koa no tonga avy nanao tournée e. Hay kosa ve. Aa, le notaniny izao mbola tany Malalalondo izy. Zay koa no tokony hiainga alohaloha ihany fa ampanina toy fanja ny fiara nitondra anay dia tsy afaka nandeha intsony e. Ohatra e, ampanina? Aa. Ka sao dia ny fiaran-dRazily no nandehananareo kosako? Tsy fantatro aloha fa iny sôfera misy volombava eto iny e. Somary solasola? Ee, zay indrindra. Eish, tena izy mihitsy. Tsy mba azo andehanana iny raha maika na sendra hariva fa simba lava ny fiaran'iny rangahy iny. Ka iza moa no nanapo ry dadafara fa anjara ny tour dia tsy maintsy nandeha zahay a. Fa na izany aza ve dia zao nareo ry lahy vao tonga aty an-tanàna e, na dia hoe nandeha dia tongotra avy any Ifanja aza. Ka mbola nivily tao an-tanin-kalo izay ry lahy dia taraiky tao. A! Ary toa mivandravandra be dadafara fa misy inona e? A! Inona tsara? Nivily taiza? A! Nivily tao an-tanin-kalo aho zahay. Zay nge no naha-ela anay teo e! Fa inona no ataonareo any an-tanin-kalo? Nareo angaha adala? A! Ka iny kosa ange ny lalana nitsy haingana e! Kanjo moa taraiky ihany ity. Tsy tokony ho taraiky tsika raha tsy nitazonin'i Nenimbaly e. I, i, iza tsara? Iza? Eh, mbola nitazonin'i Nenimbala ny sakafo izay ry dadafara. Andriamanitro fa, fa loza inona ity? Tena loza! Fa misy inona e, ha? Fa maninona? Ary nahoana tokoa Antanokalo no lazain'ny olona fa tanàna foana nefa olona fotsiny aza no hitanay tao? Marina tsy tena Andriamanitro ô! Ohatray! Inona ary no. Fa inona koa ity mahazo an'i Dadafara e, ha? Marary angaha ianao io? Eny hoa, toa mitady ho sarotra sa, sa fanina ve a? Dadafara a! Dadafara! Tsy maninona fa angalao, angalao rano mangatsiaka aloha e. Eny ary e, eny ary e. Aiza ny seho misy rano letsy a? Any ambany lesy ny sinibe a. Any ambany rihana ve? Ie, andao hiaraka ka. Andao ary e. Ho eto le torsa teo. Eh, zay, efa azoazo. Ah, zay ka, efa tsy maninona ka. Taitra tampoka fotsiny aho dia saika nisondrotra kely angamba ny tosi-drako ko. Ah, ka manina tsara ary. Ah, fa hono ary dadafara. Fa inona anefa nahataitra anao teo e, ha? Ilay hoe izay nandalo tao an-tanin-kalo? Ka izao ry zalahy a. Tena mbola tsy nisy olona tompon-tany tety a, sahy niditra tao amin'io tanàna an-tanin-kalo io. Efa ho efa-taona anie izay e. Raha tsy nareo, indrindra fa ny hariva eh. Zany ve ry dadafara? Fa maninona ka? Eny hoa. Ankoatra an'i Jonary angaha, le zana-drahalahin-dRakoto tety Andafy-Andrefana tety. Le tsy nino dia nankahatra nanao fanamby volabe tamin'ireo namany, kanjo maty afaka efatra andro. Zany ve? Ohatray. Marina ve zany ry dadafara? Eny hoa, ahoana tsara ry dadafara? Zany e, zany lazaiko anareo zany, tsisy sahy makeny izany intsony. Fa iza anefa nilaza taminareo hoe mandaloha ve eny e? Iza? Ka tsy fantatray nge ry dadafara e. Ah, aza mandainga letsy a, aleo letsy lazaina marina. Haingankaingana iza? Eh, efa nilaza tokoa aloha ireo olona tafara-dalana taminay e. Fa hoe mangina sady mampatahotra ny toerana satria tanàna foana. Dia izany mihitsy ko. Sela efa saika tsy handeha ihany fa za no ni-insiste e. Za zany no tena nanery azy e, satria hoe maika ho tonga fa lala-mahitsy. Kanjo dia. Kanjo zavatra hafahafa no hitanay tao. Tanàna misy jiro mirehitra sy donak'afo. Olona maromaro miresaka. Andriamanitra. Dia i Nenimbala. Nitsena anay teo atsinanana hiditra ny tanàna sy nampandroso anay hatrano ange izy e. Hono ry Zola. Aa. Tantarao tsara amiko hatramin'ny voalohany aloha. Aza misy afeninareo lahy izay rehetra niseho. Haingankaingana. Eny tompoko. Tantarao letsy ry Sely a. Aa, aleo ialahy no milaza azy e. Zao ary ry dadafaran'i Sely a. Zao ny zava-nitranga tany a. Dia zay e. Dia zay ny fandehany. Dia aiza, dia aiza zao zany vatsim-bary zany ka, aiza? Itsy amin'ny sachet itsy. Ao ary, sokafy ara hoe. Sokafy. Ao tokoa hoe sokafana. Oy ity. Andriamanitro. Oy fa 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 ahoana ity zao a? To fasika sy vato kely. Fasika sy vato kely nge no ato e. Fa fa ahoana koa ity zao a? Ka zaza mba gagako. Olo ty a? Nefa ve dia tena vary sy henan'akoho mihitsy ny hitan'ny lahy nataony tao e, an? Ohatray. Ohatran'ireny nohanintsika sy lahy ireny ihany. Ka raha izany ve tsy Nefa dia ahoana no. Ah, mahagaga kosa izao a! Tena lalina izany ka. Oh, dada fara. Mazava be izao e. Mbola tsy fantatrareo roalahy ihany ve? Hoe ahoana e? Eny hoa, hoe ahoana ka an? Tsy olombelona no nanome vary anareo fa lolo sy matotoa, olona maty. Vary lasa fasika. Ah, loza izany. Ah, tsy kosa ka. Olona efa maty. Olona efa maty hoe. Ry dada fara. Izany hoa. Tsisy olona mipetraka izany intsony eo an-tanikalo ao, efa ho dimy taona izay. Tanàna foana io. Ah, tsy marina kosa izany ngamba e. Ny olona ny tsisy makeny dia tsy mahita. Adino ry zareo. Zay roa lahy be zao anie ny ray nahita fa tsy hoe olona ray ihany ry dada Ka zay mihitsy Eny e, eny e, na inona na inona filazanareo ry lahy a, na inona na inona mbola averiko tsara dia izao, lolo sy matotoa no niseho taminareo, lolo a! Tena a! Ohatry ny sarotra amiko ny hino an'izany ry dada farany sely a, marina e! Tena ohatran'ny sarotra inoana tokoa aloha e! Hay ka dia anontanio daholo ary ny olona manodidina eto rahampitso e! Dia ho henonareo eo. Dia dia voary ve izany sy ny mbala dia. Olona efa maty, olona efa maty izany. Raha tsy ny fitantaranareo azy ange dia ho nieritreritra aho hoe tanàna hafa angamba no idiranareo e! Saingy ireo anarana sy filazanareo ny firafitry ny tanàna dia tena izy satria ianareo vahiny vao tonga, mbola tsy teny akory. Andriamanitro. Ary izao an, talohanareo dia efa nisy olona anankiroa, tsy niditra ny tanàna akory aza fa nandalo somary lavidavitra, sendra tratra hariva ihany koa, nahita olona toy izany tao amin'io tanàna io, mivezivezy, misy donak'afo, manangatra io tanàna io e, izay no azo ilazana azy, taorianan'ny zava-doza niseho teny a, dimy taona lasa izay. Ah, tsia. Fa hono ary dadafara, fa inona no niseho teny dimy taona lasa izany? Eny hoa. Zava-doza sy zavatra mampalahelo be no niseho teny, izany no izy. Ka mba tantarao anay hoe. Eny hoa, ka tsy maintsy ho tantaraiko tokoa fa mitonia aloha nareo ry lahy a! Mitonia tsara ry tovolahy isany a! Tsy tsisy zavatra azontsika atao intsony ny amin'izany aloha e, tsisy intsony. Aa, toa ohatran'ny tsy mampino ahy fa efa maty vao ary le niresaka tamiko iny. Kotra, efa maty hoa, olona maty izany. Le, le izy niray vilia tamiko. Nofihiniko teto an-tratrako nataoko veloma. Aa, tsia! Eh, eh. Tsia! Eny hoa, mety mafy tokoa angamba ry tsy nampoizina nefa aa, onony ny fo ry se a, onony ny fo. Tena ohatran'ny tsy ho adinoko ilay izy e. Ka nefa tsy maintsy e. Rehefa ela ny ela, asa, mampalahelo be tokoa aloha nefa tantaran'iny tovovavy iny ange tena manahirana e. Za sy nenitoanareo dia tena isan'ny nangoraka sy nitotototo teny mihitsy. Fa ahoana ry dadafara? Zao ary ny tantarana tanikalo ka henoy tsara an. Eny ary e, mino anao izay. Atsahamaitso no anaran'io tanàna io taloha. Atsahamaitso. Toa ohatran'ny efa henoko tamin'ny eny Tolisy tokoa izay fony izaho ity ity taloha ireny fa mbola tsy nalehako mihitsy. Hay ve ka io ilay Atsahamaitso e? Ie, io Atsahamaitso io satria maitso mavana daholo izay nojerena tao. Tany tena nahavokatra an! Feno voly sy zavamaniry e! Tena niroborobo be ny fambolena satria ny mponina ihany koa aloha nazoto namboly e! Ay! Ary mpihavana daholo manko no nipetraka tao Antsahamaitso e! Taranak'i Rambala sy Ramanandriana, fa i Ramanandriana efa maty efa ela be ka! Dia i Rambala izany no ilay hoe nenimbala hitanay tao? Efa antitra ihany mantsy izy. Ie, nenibe Rambala na i Nenimbala e! Niteraka dimy Nenimbala. Rambalandriana, lahimatoa nanambady an'i Soaniavo, ray aman-drenin'i Voary. F'efa maty daholo koa ireo ray aman-drenin'i Voary aloha an! Ka, ka, kamboty izany Voary an? Kamboty taizan-drenibe izy e! Dia Rabenaivo no zanak'i Nenimbala lahy faharoa, nanambady an-dRanorosoa ary niteraka telo ry zareo. Mbola tao ihany koa ireo an! Avy eo Rakotozafy na antsoina hoe Dadazafy, niteraka an'i Kotovazaha, efa maty vady ihany koa. Ary Ralobo no faravavy, tsy niteraka io fa nitokantrano irery tao. Dia nanaraka an'i Nenimbala tao daholo izany ireo vinantony, na lahy na vavy e. Izy aloha dia vehivavy tsotra sy tia olona e, sady nanana tany sy lova betsaka. Tena tsara fanahy mihitsy ilay ramatoa sady mahay mandray vahiny a! Ka toetrany efa fahavelony mihitsy iny e! Ie, dia hotohizako ihany aloha ny tantara. Ay, tohizo ary Dadafara. 5 taona lasa izay an! Efa lehibe Voary, sady tovovavy tsara tarehy be. Tsisy tsy nitsiriritra azy ny tovolahy tety. Nisy nangata-bady izy ary tsy nampoizina. Zazalahy avy eny atsimo eny ilay izy, Setra no anarany, zafikelin-drenikalo. Efa kamboty koa i Setra io. Ahoana? Renikalo? Ie. Tsy nisy olona nahalala anefa ny tety amin'ny manodidina fa olona mpilalao ody mahery sy mpamosavy be Renikalo io. Izany ve? Dray! Mahalaza ratsy ary atahoran'ny olona rehetra ity izy. Mazava loatra fa tonga dia nolavin'ireo fianakavian'i Voary avy hatrany ary na i Voary koa aza tsy tia na dia atao hoe tsara ihany aza ilay tovolahy e! Ilay Setra io? Ie, i Setra io. Tsara sady bikàna. Le renikalo renibeny koa moa nanan-karena tamin'ny filalaovana asan'ny maizina maro isan-karazany ko. Vao nandà i Voary sy ireo fianakaviany dia safoako ny hatezerany renikalo. Ako va re hoy izy e! Izay olona ohatr'ireny ve hoy izy no mba miavonavona, mampifilafila, sy ny sisa. Andraso fa tsy mbola mahalala angaha, hoy sisa tamin'izany. Andray. Izeny e! Ny olona nandre an'izany a, tena torako. Dia tohizo dia ahoana ry Dadafara? Dia nisy tovolahy hafa indray nangata-bady haingana an'i Voary. Tia azy ihany koa io tovolahy io sady tiany e! Jonary no anarany, mipetraka tery Antanifotsy avaratra tery. Hay, izay mihitsy ilay nolazain'i Nenimbalanay ka. Maty hono io tovolahy io. Ie, maty tampoka. 2 andro tsy hanaovana ny raharaha. Andriamanitro. Tena nampalahelo e! Izay rehetra hoe nitady hangataka an'i Voary dia toy izany avokoa. Hany ka tsisy sahy intsony ny tovolahy. Ahoana ity izany? Tena loza koa nge izany ry Dadafara e! Dia niverina fanindroany indray i Setra niala nenina indray aloha. Mbola nangataka an'i Voary indray io? Ie, ilay tovolahy kosa ange tena tia e! Efa eo amin'ilay renibeny no tena tsy lasako. Hozaiko? Iza kosa moa no hanambady an'izany na izaho izao azako? Nts. Ny fitiavana tsy ifanerena e! Ka ohatry ny karazan'ny teren-drenikalo an-kolaka mihitsy aloha e! Tena vehivavy tsy vanona izany. Hein hein Orindrina, aza miteny an'izany se fa henony izany a! Marina ve izany ry Dadafara? Eny hoa, k'efa hoe mpilalao ody mahery sy mpisikidy be ko. Tsy mba mitsabo izany fa mamono sy mandatsak'aina foana, manao ankasomparana. Tadiaviny eo ambany fahefany daholo ny olona rehetra, any hery dia aleo mangina fotsiny, ny hendry mody voky ry zalahy reto a! Fa angaha kosa ny olona ety tsy mba misy mivavaka e? Ahoana moa tsy hisy e? Eny hoa, dia ahoana aloha ny tohin'ny tantara ry Dadafara Rahety a? Hein! Romotra voary sy ireo fianakaviany tao an-tanàna raha mbola nahita azy niverina satria fantany fa ireny kalo renibeny nanao ankasomparana namono an'i Jaonary. Nataon'ireo olona tao Antsahamaitso roakaliky setra. Ny voary sady nigogogogo nitomany no niteny hoe na tsy hahita lehilahy ho vadiana aza aho tsy hanambady anao mandrakizay. Mandiava anao ny ain-janak'olona latsaka fa tovolahy toa azy ianao. Niantso ny tody e! Hay! Dia ahoana hozy izy ilay setra ka? Inona moa no nataony fa dia notamin'alahelo izy. Toa narary angaha hono izy taorianan'izay? Nalahelo be an! Izany e! Mafy ny herin'ny fitiavana ko! Tia izy ry se a! Dia ahoana hozy izy ireny kalo ka? Nidrehatra toy ny vara-datsaka ny valifatiny e! Ankona ho an'ny rehetra ity, tena ankona! Fa ahoana e? Henoy tsara indray ary e! Tsy nampandria ny andro tsy nampandria ny alina aloha Antsahamaitso iray vohitra. Nidoniny lava tao isak'alina. Nampiroroiny na kely na lehibe na zaza na tanora. Vao niseho amin'izay ny tsy nampoizina. Inona ilay tsy nampoizina ry dadafara fa. Namono tena i Setra. Ah, namono tena? Namono tena ilay tovolahy, zotrim-poizina izy. Ka tsy zay vao tena tezitra le renikalo. Ah, dray dray dray, ianao angaha inona? Ohatry ny vara-datsaka hoa ny valifaty ny nanafihany any Antsahamaitso, tao anatin'ny 3 andro fotsiny a, namonoany azy rehetra tao. Ah, ny vonoany? Ny vonoany ve a? Nataony ahoana izany ry dadafara a? Novoriany namosaviny e! Ry neny mbala menakavy? Ieny hoa, izy rehetra. Izy 14 mianaka, fianakaviana dimy tafo anie izany e! Tapitra maty tsy tra-drano tao daholo. Fa ahoana no nahatonga an'izany ry dadafara a? A? Eny tokoa, fa vorika ahoana anefany e? Ino mosavy izany e? Eny e. Ody ratsy mahery be tonga dia mamono mahafaty. Nataony tamin'ny volo teny an-tsaha ilay izy, tamin'ny anana, ny voatabia, ny tsaramaso, ny mangahazo, sy ny sisa e. Ka samy maka eo daholo ny mpianakavy isan'andro atao laokako. Tsy nisy afaka e. Nisy an'izany zaza roa indray maty. Mandoa dia tapitra ny eny. Tena mahatsiravina izany ry zalahy reto a. Hay tena olona tsy matahotra an'Andriamanitra mihitsy izany ry dadafara, marina e. Izany aloha dia tsisy e. Aiza moa no misy mpamosavy hatahotra an'Andriamanitra izany? Marina mihitsy izany k'efa herin'ny devoly ange no mitondra azy e. Eh, fa nahoana kosa ary no tsy nangalana zandary dia nitoriana ry dadafara? Ka aiza ny porofo e? Aiza ary ny porofo? Nisy porofo angaha dia tratra am-body omby izy nanao an'izany ka? Ny rehetra aloha dia nieritreritra hoe sao dia valan'aretina. Eh, ny dokotera nalainay nijery teny efa tara loatra nilaza fa tsy valan'aretina ilay izy fa poizina nohanina na zavatra gasy. Nanamafy izany koa ny pasitera nantsoinay sy nenitoa Ralisy teny Andranovelona, izay mianadahy mihitsy no naka azy an-tanana teny. Asa nomaizina ilay izy hozy izy e, fa tsy nisy azo natao intsony fa efa tara e, efa tara. Tena mampalahelo kosa izany ry dadafara. Dia hono aho, tsy mba afaka nitsabo tena sy niaro tena akory ve ny olona ka? Ka tsy afaka hoa, tsy afaka e! Ny alin'ny talata hifoha alarobia no nahavoan-dry zareo, ankevitry ny teo amin'ny sakafo alina e! Izay voa dia fanina, mandoa, dia marary tsy afaka mitsangana. Tena loza ange izany ry dadafara e! Angaha mamela maso e! Nanaparan-dreny kalon'ny hery ratsiny mihitsy mba tsy hisy ho tafavoaka e! Tena olona tsy matahotra an'Andriamanitra tsy. Tena tsy rariny kosa izany ry dadafara Raedy a! Marina e! Tsy rariny e! Nefa inona ary no azo atao e? Tsy nanam-po koa ny olona ko! Dia ahoana aloha no nahafantaranareo e? Hein? Iza no nilaza taminareo tety? Io koa dia zavatra ohatry ny kisendrasendra sy toy ny irak'Andriamanitra izany e! Fa ahoana? Izao an! Ankizy avy aty an-tanàna tety no nirahan'ireo ray aman-dreniny hividy voatavo teny. Vokatra moa ny voatavo teny tamin'izany ko! Dia ireo no gaga nahita an-dry zareo mivalapatapatra eran'ny trano, ny sasany efa mihinjitsinjitra miala aina angamba, ny sasany efa maty tsy mihetsika intsony, dia ireo no nihazakazaka niverina nilaza haingana tety an-tanàna vao nandeha nirodorodo teny amin'izay ny fokonolona. Tena tsy vanona izany ry dadafara marina e! Fa izao an, nisy zavatra hafahafa nitranga ihany koa, ary tsy mbola fantatra hatramin'izao tsika miresaka izao. Inona indray izany ry dadafara? Inona izany? Henoy, henoy an! Raha araka ny filazan'ireo ankizy niantso manko dia olona efatra no mbola hita nivelona tao. Dia i Dadazafy an, sy Ranosy vadin-dRamiarana, ary Nenimbala sy Voary. Izany ve ry dadafara an? Ie. Dia rehefa tonga teny nefa izay fokonolona dia efa maty tsy velona intsony izy rehetra. Sahabo tamin'ny 11 atoandro teo angamba no nahatongavanay teny. Tao daholo ny razana afa-tsy... Afa-tsy iza? Afa-tsy Nenimbala sy Voary. Ah, ah, ah. Tsy tao ve? Tsy tao e, tsy hita ny fatin'izy mianaka ko. Ary sao dia mba tsy maty kosa e, an? Eny hoa. Sao dia mba nandeha nitady famonjena? Ah, tao ary zareo. Mbola hitan'ireo ankizy nindrana tany ange izany e. Fa mandady eo am-baravarana hono, tsy mahateny intsony. Ireo ankizy aza natahotra ko. Dia lasa aiza ary e? Asa, tsy fantatra. Efa nikarohana hatraiza hatraiza fa tsy hita e. Tsy hitan'ny fokonolona nalevina toa an-dry zareo 12 mianaka e. Ah, dia ahoana fotsiny izany ry dadafara? Ohatray tokoa. Maraina antsika telo mianaka teto ny andro lahy. Dia tsisy natory mihitsy izany nareo ry lahy ireo. Efa amin'ny 5 anie izao e. Ah, tsisy natory mihitsy ka. Ah, ka aleo aloha hidina hanokona vary sosoa kely fa maka torimaso ihany sao mba mahazo kely a. Eny ary e. Io ny fandriana. Zay fa lasa e. Ao, masaka ny sosoa izy roalahy. Ao aloha miarena amin'izay e, io ny sakafo io. Tena sahirana teo ianao ry dadafarako, marina. Tena mahasahirana ahy. Ao ano e. Dia mazotoa homana a. Eh, misaotra indrindra e. Fa hono ary dadafara? Ny naturalisme moa izany tsy fantatra mihitsy izay hahatongavany e. Tena mbola tsy fantatra an. Arakarak'izay vaovao any ange izany e. Izy aloha nanafatra ahy hoe apetraho amiko fotsiny ny vola raha raha maika nareo ry lahy. Ka izay mihitsy ka. Aleo apetrakay aminao fa tsy hahandry azy izany zaiko. Dia dia hono hoa, rahoviana izany nareo ry lahy no handeha ka? Ka na anio ihany aza moa maninona e? Sa ahoana lesy ry Ndrindra? Tsy aleo ve androany e? Hum, tsy maninona fa izay atao mety daholo e. Ka ie, alahady kay moa androany ko. Fa ahoana? Sarotra be ny fiara ety rehefa alahady ka. Aleo rahampitso nareo no manainga ko. Zany ve ry dadafara a? Ieny hoa sady mba maka aina kely koa e. Tsy maninona ary e. Aa, fa na izany ara ty raiso dieny izao reto vola ireto. Hum, 5000 ariary e. Anaovanareo an'izany asa izany hozy neny. Eny e, arak'ilay efa nifanarahanay mianadahy ireny moko, sady efa manomboka mihitsy izao ny asa ety an. Oay leity e! Fa misy inona e? Ohatran'ny tsy ato anaty sakaosy ange ny telefaonina-ko e! Marina ve ity ry Sely a? Eny hoa! Tena tsy ato ka! Oadray! Jereo tsara sao ao ihany e! Hum! Tena tsy ato mihitsy ry dadafara a! Le avy nijeren'lah hoe low-bat e? Itsika le hiala tany Antanikalo? Tena tsofiko tao anatin'ny paosin'ny sakaosiko tato e! Asa, dia latsaka ange izany e! Ah! Ah! Andraso aloha ararako daholo mihitsy ny ao anatin'ity ka. Aiza e? Jerevo ireo daholo. Tsisy ninininona intsony ato. Jereo ny lahy ireo ry Ndrina a! Tena tsy ao tokoa ry ty a! Hein? Oadray! Dia taiza izany no mety nahavery azy e? Ah! Any Antanikalo? Asa? Oadray le asa! Andraso koa aloha jereko ny ahy sao dia tsy ao ka. Aa! Ety eto ka. Fa. Inona e? Andriamanitra ô. Ah, fa misy inona koa ry Ndrina? Eny hoa. Andraso aloha e. Tena tsy ato koa e. Tsy ato. Inona ny tsy ao? Ny telefaonina koa no tsy ao? Aa, ny kara-panondroko. Ah, kara-panondro? Ny kara-panondroko ahy e. Tsy ato letsy ah. De, de aiza koa izany izao ka? Aiza? Asa. Ah, ok. Le zanakan'le lakile nanoratra iny angamba de mety hoe latsaka. Fa loza inona daholo ary reto mahazo anareo lahy reto e, an? Ah, de tsy haiko intsony re ry dadafara. De, de inona izany izao no atao? Inona? Sady ny tena loza ange de telefaonina vao novidian'i neny lafo be iny e. Ny ahy koa ity lozako, kara-panondroko. Nefa dia tena misy ilako azy iny mihitsy any an-tanàna momba ny fianarako. Ka lany fotoana mitanisa lisany, dia ahoana izany e, dia ahoana? Aa, dia tena tsy maintsy hiverenako alaiko any aloha ny kara-panondroko e. He, hisy irery ve? Aa, dia jereo koa ny lesin'ny telefaoninako a. Aa, tsy mety izany. Tsy azo alefa irery ihany ndriny. Andao tsika sy izany miaraka. Dia, aa, dia za irery ve no avelanareo eto? Aa ka. Ka, ka andao koa ary hanaraka anay e. Dia ny zo atoandro mazava be izao an. Amin'izay koa hitanareo ry lahy tsara ny maha tanàna foana an'Antanikalo. Andao ary e. Tongotsika, ty no Antanikalo. Sambany aho niditra teto indray. Nandalo lavidavitra fotsiny no nataoko hatramin'izay a. Zao, zao no atao hoe Antanikalo. Dia jereo ary. Hitanareo ry lahy tsara zao? Tanàna foana mangina be tsisy olona. Zao no Antanikalo aminy, zao. Andriamanitro o! Tena mahagaga a! Dia lolo tokoa ve i, i, i Voary? Ah, tsy, tsy marina izany e. Tsy marina. Eh, eh, jereo ny finday an'se e. Efa miditra ny tanàna tsika izao. Ah, andraso ara jereko e. Teto eto aho izao nijery azy farany. Ary ny kara-panondrony indriny e? Mety etsy akaikin'itsy trano itsy ko. Teo amin'io rindrina teo aho mantsy no nanoratra ko. Ka io mihitsy ny tranon'i Nenimbala sy Voary e. Ah. Ity vao miditra ankaviantsika ity ny an'i Dadazafy. Ary itsy mifanatrika amin'ny ankavanan-dalana itsy ny an-dry Ramiarana. Dia itsy somary sokera lehibebe itsy indray ny an-dry Rabenaivo dimy mianaka. Ary somary mitokatoka indray izany an'iza? Tranon-dRaloby io. Izy le tsy nanambady sady tsy niteraka moko. Hay, ka aleo aloha jereko le kara-panondroko e. Ka haingana se e! Ity izany le soratra nataon'i se? Eh, io, io mihitsy ka. Hum. Tena io tokoa. Fa inona re ny dikan'izao e? Nahoana no niseho mivantana tamin-dry Nasily ireto lolo teto Antsahamaitso ireto, ary niseho akaiky? Ny amin'ny olona tety aza, izay nahita lavidavitra, nanandrana nanatona fa raha vao akaikikaiky dia nanjavona ny fahitana. Tsisy olona noresahany sy nampandrosoiny hatramin'izany fa nahoana no hisely sy ndrina izay olona vahiny raha ny tena izy? Tena mahagaga. Dadafara a! Dadafara, hitako ihany ny findayako. Hay, tsara izany ka, tena tsara. Tena faly aho. Teto Ambodivato teto no latsaka. Le vato misy soratra hoe Atranonkalo hivoaky ny tanàna aty andrefana. Tato anaty bozaka tato e. Tena tsy eto amboditrano eto ilay karapanondro raha hoe tokony ho latsaka eto izy tamin'izaho naka an'ilay lakile tao amin'ny paosin'ny sakaosiko. Dia aiza ary e? Mety hoe ao ao an-trano ve? Hum, tsy maintsy jereko ka. Ndray, tena mampahatsiahy zavatra be izany fidirako ato izany. Voary, dia e efa maty tokoa ve ianao e? Ah, Toa tsy tantiko ny mieritreritra an'izany ka. Ee, tato izao ilay lakozia niresahanay sisa. Fatana nangatsiaka efa ela. Vilia anankiroa efa tonta sy arafesina ary goaka. Sotro telo. Vilany nongo efa silaka. Dia vovoka sy lavenona. Zay no ato. Tsisy niniana latsaka eto. Ary ny atsy amin'ny efitr'ilany ka. Tao izay seliny nampandrosoan'ny nenimbala. Hein. Aleo any indray aloha no jerena e. Hmm. Ity le efitra. Tsy rovitra sy efa tonta. Nefa tsy hisatra madio be alina. Huh! Tena mahagaga izany an! Dia tetsy mihitsy nenimbala no mipetraka. Izay ireo lahy kosa teto no tingitingina. Dia, dia aiza e? Aa! Tsisy niniana mihitsy ato e! Madiodio be. A, ary rivotra avy aiza koa izany mitsoka moramora izany e? Sa misy lavaka ny rindrina? Oay! Ohatry ny misy zavatra mamanala be mitehaka amin'ny takolako. Inona izany e, ha? Ndriana. Voary. Voary ve ilay niteny teo am-poto-tsofiko teo? Voary a! Voary a! Voary a! Ary aiza ihany izato ndry na mbola tsy tonga e? Ah, ka mbola lasa niditra ao izy mijery ny kara-panondrony ko. Dia izay ve dia mbola tsy nivoaka ihany ry dadafara? Asako. Hum, ndeha tokoa eo jereko. Ka inona ary nefa no ataony ela be ao e? Oay, henon'i dadafara ve izany? Ndaso e. Voary a! Voary a! Voary a! Ie, henoko. Ndry ange izany miantsoantso izany e! Miantso ny voary izy teo. Andriamanitro o! Aa, naninona ato ary ilay zanak'olona e? Ndriana! Ndriana! Oay! O Orsely a! Ahoana ry dadafara a? Haingana se fa torana ato anie Ndriana e! Ah, oay, torana marina. Torana ho ahy io. Io, io fa ohatry ny mba, io fa ohatry ny mahatsiaro kely. Ô ry Ndriana, fa naninona ise e? An? Ndriana! Fa, fa, fa naninona aho, an? Ka naninona ahoana fa torana tato an-trano tato ise fa, fa nisy inona e? Nisy inona ry Ndriana? Ay, ay, Ivoary. Inona? Maninona tsara? Ivoary. Ivoary ho ahy. Te, teo izy, teo, teo Ivoary. Tena mirediredy ity zaza ity. Aleo aloha bataina hiarina fa tsy. Ao, ao aloha mitsangana e. Ao, eo, tena amiko eto se. Ampio ary sely avy eto. Ilaozan'i se mijaridina be fotsiny ohatr'ireny. Eny ary, ka matahotra ary dadafara. Zay. Ary le karapanondro, ary le karapanondro hitan'i se. Aa. Ohatray. Sady tsy tato no tsy tao an-dakozia koa e. Ohatray. Ndao aloha e. Ohatray. Ary iny itsy am-baravarankely itsy e, io. Aiza, aiza? Ka tsy karatra ve io mipetraka miankina tsara io e? Eny tokoa ry dadafara. Alaivo io ry Sely a, alaivo haingana io. Tena ny karapanondron'i Rina mihitsy ity. Ary tena, tena tsy hitako a. Fa. Fa ahoana no eny ambony amin'ny varavarankely eny a? Ary sahala ny hoe nisy tanana nametraka mihitsy eny e! Tanana, tanana mamanala. Aa, aleo tsika mivoaka ato haingana aloha ry dadafara ka! Tena tsy mahazo aina mihitsy aho izany. Ka andao e! Efa hita daholo izay notadiavina ka inona intsony moa no hijinoana ato? Andao haingana! Eno ary dadafara, dia aiza izany ny fasana nandevenana an-dry zareo ka? Ka ao amin'i dadabe Ramanandriana ao atsimo atsinanan'ny trano ao daholo anie e! Misy fasana lehibe anie ao e! Hay akaiky eto ihany e! Ie, tsy lavitra fa ao ambonimbony kely ao. Afaka mandeha ve se e? Afaka mandeha amin'izay? Hay, efa tsy maninona ka, efa tsy maninona. Orondrina, fa inona marina no nahazo an'lah tao e? Ka tsy ino ialahy raha ilazako e. Hoe ahoana indray ary? Ohatry ny tonga tao aho Ivoary e. Tonga taiza e? Tao an-trano? Ie. Tsapako fa teo izy. Nisy rivotra nitsoka moramora aloha. Avy eo nisy tanana mamanala nipetaka tamin'ny takolako. Ah, tanana? Eny hoa e, tanana. Dia feo. Io feo io no tena nandresy lahatra ahy fa teo voary fa tsy hitako. Teo am-poto-tsofiko mihitsy ange izy niteny hoe ndriny e. Zany ve lty? Zany hoa e! Za ve hamorona an'izany amin'lah e? Tsy efa hitan'lah koa ve ireny zavatra hafahafa nitranga ireny ka mety hoatran'ny hoe mampitombona an'izany letsy ry sely a? Humm. Tsy mampino daholo tokoa aloha e. Za lesy tena mihorohoro mihitsy ry Ndrina. Za indray aloha tsy matahotra fa ny zavatra tiako ho fantatra izao dia hoe. Dia hoe ahoana indray ary e? Hoe inona ny fomba ahazahoana mamongotra tanteraka an'ilay renikaloka? Tsisy mihitsy ve lty a? Ô ry Ndrina, elah ve adala e, hein? Inona moa ny antony itenenan'lah an'izany? Maninona letsy a? Fa amin'lah ve izany dia tsy mendrika ny hofongorina na hoe ho saziana ny olona mpampijaly sy mpampitondra faisana vahoaka ohatr'izany ka, hein? Mendrika tokoa izany fa iza ara ny olona hanolo-tena hanao an'izany, hein? Tsy efa olona mitady fahafatesana? Zay ilay toe-tsaina. Tonga dia migorasy avy hatrany. Hum. Ka tsy mitovy mihitsy lesy ny herin'ny lahy sy ny heriny a! Izany hoe efa hoe mpampiko-lay vahoaka izany. Matoa ny olona tsy sahy hatreto a, dia tsy vitan'ny olona mihitsy izany. Satria ny olona tsy vonona hanao izany hoe fa rain-tetaka ray teny lahy e! Ah, dia asa. Ny olona tsy hamono tena amin'izany lesy a! Za aloha tsy andriko izay handehanana hody rahampitso e! F'efa hita ihany ity ny findaiko. Tafandriamandry ialahy fa tsy sady mavesatra be izany masoko izany. Fa ahoana ary no nahatonga an'iny kara-panondroko iny teo am-baravarankely teo e? Tsy azoko mihitsy. Raha latsaka ve tsy tokony hoe ho eo amin'ny tany fa tsy eny ambony amin'ny varavarankely eny? Ohatry ny hoe tanan'olona izany mihitsy no nametraka azy amin'ny antsoin'i Dadafara Rahety. Dia tanan'iza ka? Tanan'ny voary ve? Tena mahagaga. Hum. Aleo mba haka torimaso aloha fa zely ity efa miesona efa elako. Ndrina! Ndrina! Oh, ry Ndrina, mifohaza ho ahy ialahy! Ah, fa, fa misy inona letsy ry sela? Mifohaza ho ahy ialahy! Henoy izany. Inona letsy a? Izany rivotra mifofofofo be any ivelany izany e! Henoy tsara. Eny tokoa. Fa, fa inona no... Dia henoy koa lesy fa tsy mitsahatra maneno ange ny vorondolo e! Ah, fa inona ity izany a? Ka tsy fantatro lesy ry Ndrina. Henoy fa ny vavahady ary izany mikarapoka be teo. Izany ve ity a? Eny hoa. Ah, dia izany. Eny lahy ve izany ry Ndrina a? Ohatry ny hoe misy mitoraka ny trano. Eny hoa. Ie. Fa iza ihany ary no hanontany ny heriko e? Misy mitady hitsapatsapa. Ah, Andriamanitro, Ndrina, oh ity ry Ndrina, miorina be ny hodi-dohako e. Izany miteny izany, Andriamanitro, mahatahotra. Ah. Mbola tsy mahalala ihany. Oh, ry Ndrina, ah, aleo lesy antsoy ny dadafara ka. Ah, mangina aloha e. Ah, aza mihetsika fotsiny lahy. Efa dia efa mangina sy mangina. Izany. Izaho e, dadafara ety. Efa eto akaikinareo roalahy eto aho fa aza mitabataba intsony. Matahotra aho ry dadafara, matahotra aho. Mangina hoa, mamintsaha fotsiny dia mivavaha elah. Andriamanitro, Andriamanitro, vonjeo izahay. Ah, inona izany e? Ny tranonao dia izany akorontanao izany e. Kitapo daholo na kiza na inona. Ah, ka raha izany dia hiditra aty an-trano ve izy ry dadafara? Ah, tsy miditra eo izany izy e. Mangina fotsiny hoa, mangina aloha. Zay, zay angamba fa toa lasa. Eny hoa, toa nangina tokoa e, an? Ie, lasa ka, lasa ka. Fa amin'ny firy izao ry dadafara? Fa amin'ny roa maraina e. Ah, za ry dadafara tsy hatory ato ka. Aleo aho hatory ao aminao. Ka bâton kidoro dia aty an'efitranao aty nareo lahy matory e. Ao, velaro ao amin'ny tany eo, eo. Dia misaotra re ry dadafara Raedy e. Tsy misy isaorana izany e. Ary matoria amin'izay fa tsy miverina eo intsony e. Raha hahita hatory moa. Ka miezaha aloko. Izay fa tafandria mandry nareo ry lahy e. Oay! Tena natory maraina be ity tsika. Eny tokoa letsy. Amin'ny firy aloha izao e? An? Efa amin'ny 7. Ah, ary lasa izy dadafara ray teo letsy e? Ah, ohatran'ny tsy henoko ka. Hum, toa mangina be nge ato an-trano ato izany e. Ah, ny za eny kosa ka. Toa misy olona miakatra izay. Efa mifona ry olona? Eh, manao ny dadafara? Manao ahoana ry olona? Nanahoana ny torimaso? Ah. Iny efa hadiva haraina iny vao ohatran'ny tena renoka be izay ry lahy. Izay mihitsy no tsy nanairako anareo ry lahy teo fa navelako aloha hatory tsara e. Efa masaka efa ela nofonosiko ao ny vary sosoa e. Any Miharena ry izy roalahy. Eh, sady zay koa maika handeko. Za koa mbola tsy tao fa nampanatsoin-dRakotomanga tary avaratra tary vao maraina teo anie aho e. Ah, fa ahoana hono? Ka teny Maromandia moa izy omaly dia nahita an-dRalisiko. Hay ve? Dia nanafatra azy izany Ralisy fa mbola tsy afaka hody mihitsy fa tena marary Céline e. Ah, zany ve ry dadafara? Ie, dia tsy maintsy mbola tafajanona tapa-bolana eny izy izany ko. Hay, dia ahoana hono ny asa? Za irery izany no tsy maintsy manao izay azoko atao eto aloha e. Tsy maintsy hitady olona aho hanampy ako. Izay koa no efa hafatra nataony e. Ataovy izay mety eo aloha e. Hum, sahirana ry reto izany dadafarako. Zay nefa tsy maintsy mandeha. Hum, mandehana fa tsy maninona fa ataoko eo izay mety e. Ilazao reninareo an. Lazao azy izany. Eh, eny ry dadafara, andraso fa lazako izy e. Fa tena raharaha koa ireny alina ireny ry dadafara Raedy a. Renikalo mihitsy no tonga teo iny e. Ah, ah, maninona tsara ry dadafara? Iny aloha efa fantapantatro ihany e. Akoho izao no maty taoko. Izany ve? Hum. Tsy maintsy mbola hanamboatra an'io tranon'akoho simba io koa izany izao. Ka sao dia mba tokony hoe mbola hijanona ary izay roalahy hanampy anao aty ry dadafara a? Ah, tsy maninona e. Mandehana mandeha mody fa tsy maninona io e. Ataoko miadana eo io e. Hay. Aa, ndeha amboary ny entana dia ateriko eny amin'ny taksiborosy nareo roalahy fa za hiantsena any ihany anie. Eny ara ry dadafara. Ohatran'ny nofinofy lesy. Tonga eto Antananarivo sady tsika sy elah ty. Hum. Ary elah hoa ohatran'ny toa tsy mba falifaly fa malahelo lasalasa saina izany e. Fa maninona elah io? Hum. Tsy maninona letsy e. Dia mbola hivoary foana ha? Ah. Aza mandainga lesy ry Ndriana. Ho lasa adala amin'izany ange elah e. Hein? Tonga aty ko. Handroso hatrany ialahy sa ahoana? Ah, aleo aleha tsy tonga dia hody a. Dia mampamangy any amin'ny nenitoa any ary e. Dia mampamangy an'i dada sy neninareo koa e. Tandremo a. Tandremo lahy sao miteniteny nay be tantara an'ireny zavatra niseho tany ireny raha mahita an'i dada sy neny. Izay ilay hafatr'i dada fara tamintsika mantsy. Eny letsy a. Izay fa mandra-pihaona indray ary e. Okay lesy a. Arivo ty ny andro. Voary. Ohatry ny nofinofy tokoa izany a. Tsy mampino e. Ohatry ny hoe tantara tsy niainana. Te hamadika ny fanadinoana hamalina ny tantara nefa ohatry ny tsy mety mihitsy e. Tsy, tsy afaka ato an-tsaiko voary. Voary nefa efa, efa maty tsy hiverina intsony. Maty ny vonoan'ny olona. Tsy tokony ho faty akory na izy na ireo fianakaviany fa dia novonoiny fotsiny izao noho ny ankasomparana. Ary dia afa-maina fotsiny ilay mpamono, ilay olo-meloka. Hum. Toa ohatry ny tsy eken'ny saiko izany ka. Asa, noho izaho ilay hoe hianatra lalàna ve? Raha misy jiolahy namono nahafaty nitifitra sy nandripaka olona 14 mianaka ohatra dia ho afa-maina fotsiny ve izany olona izany eo anatrehan'ny lalàna e? Hum. Tsia. Gadra mandra-pahafatiny sy asa tery vozona ny saziny e. Tonga dia ho voaheloka ho faty kosa raha any ampitan-dranomasina any. Io ilay hoe criminel terroriste hozy izy ry zareo. Sady mpamono olona izany no mpampihorohoro olona. Ty nefa mpamosavy. Inona no azo atao aminy re? An! Ty izaho koa dia lasa adala eto amin'izany ko. Amin'ny antson'ny sela. Marina. Hum. Andeha ireo taratasy momba ny fianarako no karakaraiko fa sss. Eish e! Hum, ndeha hahandro ny sakafon'ny mpanao raharaha indray aloha fa efa avy namahana kisoa. Mafy ihany ity asa ity ka. Za dia za irery moko. Zatra nisy an-dRalisy ihany koa ko. Zao dia mbola ho any Mahatsinjo vao eny Bezara. Aleo aloha haka ny fotsimbary atokony e. Soa ihany fa efa feno daholo ny an'ny mpanao raharaha reto, complet tsara izy reto, hatramin'ny kafe, ny siramamy. Dray! Inona indray ary izany mianjera any ambany rihana any izany e? Sa aa, le fanoto angamba izay nidaboka izay ka. Lasa aloha hoe jerena dia sady hitondra an'ity vary ity aloha hidina ho arotsaka fa ie, tena le fanoto mihitsy io nianjera io. Oadray! Ary toa nivoha ity varavarana ity nefa nidiko teo e. Aa, sa novain'ny rivotra ve? Nefa ve? Oay! Kay! Tena mibolisatra ny tongotro marina. Kay, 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 kay. Tay, tena marary. Ay, kay, marary ny tongotro marina. No marary. Tsy tapaka ve izany? Sa folaka e? Kay, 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 kay. Tena tsy tafatsangana eto aho. Aa, aleo aloha hiteny eto ka. Ah! Loza ity marina. Marary ny tongotro. Ilay fotsimbary ity tapitra very ery daholo. Oay tena tsy azo atehitaniko ity ity tongotrako. Marary folaka kosa angamba ka. Dia inona ary? Inona ary ty ataoko e? Tsy maintsy hiantso olona aloha ako. Tsy maintsy hikisaka izany ko. Enga anie ka mba hisy olona handalo eo ivelany eo. Kay! Tantara nosoratan'i Razana Bary Voangilalao Joséphine. Nanome aina ny tantara. Vanintsoa sy Anjary Liva. Niaraka tamin'i. Faly sy Rakoto ary Sinez. Bruno Rakotomalala no nandray feo. Anjary Liva no nanatontosa. Amin'ny heriny anio ny fizarana faharoa.